Nanao fanambarana kosa ny mpitondra teny mpitandro ny filaminana mikasika ny fivoriana izay notontosain'izy ireo teny amin'ny ministeran'ny Foloalindahy teny Ampahibe omaly sy tamin'ity androany ity izany Voaresaka tao anatin'izany ara moa ny andraikitry ny mpitandro ny filaminana manoloana ny toe-draharaha politika amin'izao fotoana izao dia azo hoarantsika ny ambangivangony izay herahana amin'ny lova ramanantso sy Kristian Rakotondramanga. Ny mpitandro ny filaminana mitambatra, ny zandary, ny tafy, polisy dia tsy mitsabaka anjambany amin'ny raharaha politika fa no ireto antony manaraka ireto dia nantsona mba hiara hitady vahaolana. Ny 7 metry amin'ny Foloalindahy teo dia niantso vonjy tamin'ny mpitandro filaminana ny filohan'ny senita fa aloalika ny ranovarika mila fanampiana. Ny fianakaviana iraisam-pirenena dia nilaza fa ampianto tanteraka ny fanampiana ara-tsosialy any Madagasikara raha tsy milamina izao raharaha izao. Izany dia hitarika fahasairanana tsy hitanono ho an'ny Malagasy ary ampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa. Ny zavatra takindreo fikambanam-be iraisam-pirenena ireo moa dia tsy misy afa-tsy ny fialan'ireo kandidat telo izay ahena ampititatra ny olana nefa dia iray ihany no nanaikinao izany raha manaiky isitona ny filatsahany ireo roa ambiny. Ireo rehetra ireo no nitarika ny mpitandro filaminana handray andraikitry amin'ny fitadiavam-baolana miaraka amin'ny FFM, ny CC ary ny CFDN ka natonga ny dinikasa ikaroam-baolana na conclave natao tao amin'ny CCI vato dia raha tsy nainy teo. Ny fekevitra tamin'izany moa dia efa napetraka eny amin'ny CS izay tompo-teny sy fanapahan-kevitra farany. Koa tsy miala amin'ny andraikitry araky ny lalàna velona ny mpitandro ny filaminana dia ny fiarovana ny aim-panjakana, ny ain'olona sy ny fananany ary vonona hitondra ny herin'ny rehetra amin'ny fitadiavam-bahaolana amahana izao krizy izao ao anatin'ny fanajana ny lalàna sy ny fihavanana maha-malagasy. Amin'ny mahatanitandalàna any Madagasikara ny mpitandro filaminana dia manaja ary mampanaja hatrany ny lalàna velona, ny famofezana eto amin'ny tany sy ny fanjakana.